fanarahana ny zava-misy sy ny fiainan'ny mponina andavanandro. Miaraba tokolah, miaraba tokovavy amin'izao fotoana izao tafaraka aminao mpijery ny televiziona malagasy ary mpiaino radio Madagasikara amin'izao fotoana izao araka izany moa dia tafiditra anaty fandarana ampita-tao ity 2010 menadatsika namana ampiara-miasa avy any amin'ny faritra niaraka amin'izao fotoana izao midika zany fa mamidipitatsika anatin'izao fiarantsika zao somary maromaro izany amin'ny ankapobeny dia miompana lafiny ara-pahasalamana ny fampitam-baovao ataon'ireo namana sy ny tranga fiarahamonina any isaka ny distrika izany anomboka zany any Taolagnaro na any Fort Dauphin namana Sidonie Angelina izay mikasika an'izay lafiny ara-pahasalamana izay Covid-19 manao sy manahoana any Taolagnaro ihany. Miarahaba namana mpiara-miasa rehetra manerana ny nosy ireo izay mpanaraka tsy tapaka ny fandaharana. Araka izany, manoloana ny fisian'ny tampody miverina amin'ny valanaretina coronavirus izay amin'ny endriny mahery-baika kokoa dia nanatanteraka fivoriana ireo mpikambana eo anivon'ny CRCO Anosy mba hisoroana sy hifehezana ny tsipartany valanaretina ato amin'ny faritra. Nodinihana nandritry ny fionana ireo fepetra raisina sy ampiarina toy ny fampiasana arotava, ny fanajana ny elanelana ray metatra, ny fanasana tanana matetika ary ny famendrana ireo toerana betsaka olona mifamezivezy. Rarana ihany koa ny famorina olona mihoatra ny 200 pisa. Ankoatr'izay dia hoentika ny fanaraha-maso ny fanajana ireo fepetra ara-pahasalamana amin'ny fitaterana an-dranomasina sy anabakabaka ary ny an-tanety. Ho amafisina ny fandraisana andraikitry ny mpikambana ao amin'ny CRCO Anosy ankoatra ny efa natao ary dia niatra avy hatrany ny fanarahana ny fepetra ara-pahasalamana izay atomboka eny anivon'ny birao-panjakana sy ny isa tokantrano ary mipaka eny anivon'ny fiarahamonina. Eto ihany koa dia manararaotra manentana ny mponina eto Faradofay raha vao misy ny tranga mampiahiahy amin'ny fahasalamana dia manatona ireo tobi-pahasalamana izay voatondro andray izany mba hanamorana ny fitsaboana. Indray-mbava mahakasika ny toetrandro, malomaloka ny andro ny fandimby ny rahona sy ny masoandro izay arahana erikerika manisy. Izay ary no azo nampisaina Sidonie Angelina RNM TVM Taolagnaro any ampita-pitaon'ny radio Madagasikara sy ny televiziona malagasy. Radio Madagascar Taolagnaro, FM 99.2 MHz. Radio Fandir. Zay ny tany faritry Anosy zay nanomboka ny fiarantsika ity ary dia ivadika atsika ao amin'ny akaikin'io ihany zany hoe faritry ny Anosy sy ny faritry ny ao Ambovombe Androy moa zany ny faritry ny Androy dia fanakaiky zany ary tsy lavitra eo ihany ny Tsiombe izay hoety namana feno manana Ernest mikasika ny lafiny sosialy manana sy manahona mikasika an'izay ao Tsiombe ao ampita-pito avy hatrany ary. Miaraba anareo namana ao Anosy mampita ny antenne aty aminay ary tsy adino isika vahoaka malagasy rehetra manaraka izao fandaharana izao. Ny vahoaka aty Tsiombe dia niara-monina alahelo tamin'ny fahasalasana ny filoha-telo aloha Didier Ratsiraka. Fa eo amin'ny resaka sosialy izay namana dia renim-pianakaviana efatra-arivo isa aty amin'ny distrikany Tsiombe no nisitaka ny tosika vonjena 7 alina ariarisany avy amin'ny fitonjam-panjakana izay tanterahiny fidy aty amin'ny fato Androy. Ny alahady lasa teo no nanomboka ny fizarana ka ny ekipa ny ONG Fafafi no miparitaka manerana ny tobo-sekanina 70 aty Tsiombe manao ny fizarana ny vola. Nisy ny lamina napetsaka manokana mba hanajana ny fepetra ara-pahasalamana. Loham-pianakaviana 3,000 isa indray no hoentina hanampiana ireo efa mpisitaka ka ireo tsy nahazo fiavota hatramin'izay ary voamarika fa tena reraka isaka ny fokotany no horaisina amin'izay. Nisy ny fivoriam-be no tarihiny ekipany Azex Ekar eto Tsiombe isaky ny fokotany nentina nampahafantarana ireo fepetra rehetra sy nananganana ireo comité de ciblage efatra. Ny alahady no teo no nanomboka ny recensement manera ireo fokotany efatra amby 80 ary omaly alatsina iny no nataony fankatoavana ny lista. Miroso ny fampidirana ny anaran'ireo cible ao anaty tablette ireo agent enregistraire amin'izao fotoana mba hanamorana ny fikirakarana ny données. Aorian'izao dia sitaka 7 alina ariary isany ihany koa ao anatiny 10 volana ireto olona voaray vaovao ireto. Velom-pisaorana araka izany ny vahoaka aty Tsiombe fa mahatsapa ny tsy fanadidon'ny fanjakana azy ireo. Ankoatr'izay dia manohana ny ekipany Barea de Madagascar ny mponina aty Tsiombe na dia teo aza ny faharesena tamin'ny farany teo. Tahina Jocelyn, Raymond Narcisse, Lainirina Zano, Afenimana Ernest, ho an'ny fandahandahara ampitapitaon'ny radio sy televiziona malagasy.
Radio Madagascar ao Tsiombe FM 101.2 radio feono manambovy mitoetrany fiarantsika amin'izao fotoana izao anatin'ity fandarana ampitapitao itya zay ny tany Tsiombe araka an'izay voalaza ny namana Ernest avy any Tsiombe zay moa dia amin'ny efatra dia raha anao eto amin'ny radio Madagasikara izany lalao iona ny Barian Madagasikara sy nizy ireo Niger izany ny tanjona moa tokana ihany ary tsy maintsy zay ny tanjona dia handresentsika an'izy ireo Niger io. Toy ny fialantsika anatin'ny fandarana apitapitao amin'izao fotoana izao ho an'ny vangaindrano antsika ny hoentin'ny namana Mirana Rambelorson zay ako ny fahalasan'ny filoha teo aloha Amira Dediratsiraka no fampitam-baovao hoentin'ny namana avy any vangaindrano ampitapitao avy hatrany ary. Manoloana ny fahalasan'ny filoham-pirenena teo aloha ny Amiral Dediratsiraka rehefa filohana norona ny antoko Arema dia nanao fanambarana ny pikatroka Arema eto Vangaindrano fa veray aman-dreny tokoa izy ireo amin'izao fahalasanana izao. Betsaka ny zava-bitany nandritra ny tondrany any Madagasikara ho izy ireo ka isan'ny nahazo tombony tamin'izany ny distrikany Vangaindrano. Santonany amin'izany zava-be vao miditra ny tanànany Vangaindrano ireo lalana vita goudron eto atapo-tanàna. Hatreto moa dia mbola saika ahitana pikatroka Arema avokoa raha ny komina sy fokontany manerana ny distrikany Vangaindrano araka ny nambaran'izy ireo. Andriamatoa Tsarana Jean Emile isan'ny mbola mafanafo amin'izany satria nilatsaka ho solombavam-bahoaka tamin'ny anaran'ny antoko ity izy ny taona 2014 isan'izany koa ramatoa Zanasoa Margerita nilatsaka ho ben'ny tanàna tamin'ny anaran'ny antoko Arema ity ny taona 2014. Idika izany fa mbola misy ny pikatroka Arema eto Vangaindrano izay andriamatoa malaky izany no filohany saingy somary mangatsika fa kosa ho foazon'izy ireo izany manomboka izao ho fanomezam-boninahitra ny Amiral Dediratsiraka. Ny pikatroka Arema eto Vangaindrano dia miara-movina alahelo amin'ireo Arema manerana ny nosy indrindra fa ny fianakavian'ny tompoko lahy. Mirana Rambelorson ho any ampitapitaony radio sy televiziona malagasy. Radio Madagascar ao Vangaindrano FM 101.2 MHz Radio Feono Menangara. Zay ny mahakasika an'iny fa ny to anatin'ny fandarana ampitapitao dia ny fanentanana ihany ny ataonay amin'ny tsika rehetra mikasika an'ity valina retina Covid-19 ity dia ny fitandremana, ny fisorohana, ny fanajana elanelana ary ny fanaovana ny aro vava orona. Izany hoe tsy vava foana no saromana fa ny orona koa saromana. Matetika eny an-dalambe zany ny olona dia ny vava ny arovany fa ny io lavakorontsika io dia eo ny diran'ny rivotra ary raha fa misy olona manadidina anao ka na dia samy manao kasobosy aza fa ninao vava ihany mety atahorana idiran'izany coronavirus zany any amin'ny isam-batan'olona tsirairay. Mila mitandrina antsika anatin'ny za rehetra izay zay tokony manaja an'izany fepetra izay tsika azadino ny manasa tanana matetika, azadino no mampiasa ny gel, azadino no mametraka zay elanelana zay. Toy ny fiarantsika anatin'ny ampitapitao namana Amélie any Sambavany manahoana sy manahoana lafiny finoana ampitapitao avy hatrany ary. Namana Tsurtix no mandrindra ny mifandray amin'ny namana any amin'ny faritra indrindra namana Amélie zay tokony miditra amin'izao fotoana izao araka ny toromarika ny meny namana Elisée Rarson Christian mo izy no miditra anatin'izao fiarantsika izao fa saingy atsika dia antanitsika ihany namana Debesirika ny mampikony sao dia efa vonona koa zay lafiny sosialy zay dia afaka miditra izy amin'izao fotoana izao namana Tsurtix na namana Amélie Sambava na namana mampikony Debesirika satria tsika miazakazaka ny fotoanantsika dia tokony tsy andrela anatin'izao fidirantsika izao amitsevina piano ary indrindra moa anareo namana zany dia ankoatra ny namana Sambava dia namana mampikony Debesirika dia eo namana Yakora, namana Port Berger, namana avy any amin'ny distrikany Betroka, Marontsetra, Kongo, Finirevesta, Andapa, Sainte Marie, Majanga, Marvoay. Reo isika zany no miditra anatin'izao fiarantsika izao amin'ny folo mahery efatra ambin'ny folo minitra amin'izao fotoana izao tokony rahantsika malakilaky ireo fandaminan'ireo zany namana Amélie any Sambava manahoana ianao mbola tsy niditra ve manahoana koa ny namana any mampikony namana Eric Debes zay lafiny zay sosialy zay tokony hiditra anatin'izao fiarantsika izao namana Tsurtix ary dia Yakora reo telo reo zany
na sambava na mampikony na iakora zay tokony fa milamina araka zay fandaminana zay isika anatin'ity fandarana ampitapitao itya ary de namana tsiro tikosa sy marasintsika ampany fenkira kely miandy aloha idirandreo namana anaty zao fiainantsika zao anatin'ity fandarana ampitapitao ity. Ya tsy niandrela ny namantsika any amin'ny district ny akora odon rabetsy zaraina ako ny 7 marsa nanahoana tany akora tany ampitapitao vetrany ary. Iamitsodrabetsaka dia voray aty amin'ny district ny akora tokoa ny fitenenana ny fiangonana luterana malagasy teto iakora no nanatanterahana ny fiarahamombavaka ho fangataham-pitahina ho an'ny tanindrazana ary fahatsiarovana manokana ireo marotioran'ny firenena fa indrindra ny tamin'ny 7 marsa 1777 ny 20 marsa tolakandro no nanamarihana izany izay notarino ireo ray aman-dreny ara-panahy avy amin'ny FFKM taty ny toerana no tronony ireo mpitondra fanjakana. Nisy kosa ny fanaterana fehezam-boninkazo manoloana ny sangabato-pahatsiarovana no maly no ny fitandrovana ny fepetra ara-pahasalamana. Fa momba an'izay indrindra dia nanambara ny comité de vigilance taty akora fa na mbola tsy ahitana olona voan'ny Covid-19 azy aty an-toerana dia amafisina hatrany ny geste barrière rehetra ary forarahana rano fanafody avokoa ny fiara mivoaka sy miditra ny district ny akora ary ireo toerana ifamezivezeny ny olona maro. Fa indrindra ny fitondrana ny aribaba sy ny arolona ary ny elanelana aray metatra ary ihany koa ny fametrahana ireo fanasana tanana sy ieroa. Fa ho amin'ny etian'io tia dia mankahery ary koa ary mararisoa ho an'ny ekipa ny vary any Madagasikara ny vahoaka rehetra aty amin'ny district ny Iakora. Odon Betsy Zaraina RNM Iakora ho an'ny afitapitao ny radio sy ny televiziona malagasy. Ampitapitao zay ny namana odon rabetsy zaraina avy any akora zay narantsika teo zay araka nyzany moa dia mitsivina ihany ireo namana mpanao gazety namana avy any amin'ny fatra dia ny Port Berger, Betroka, Marontsetra, Ikongo, Finirivesta, Andapa, Sainte-Marie, Majanga, Marvoay ireny areo zany ary dia nany amin'ny faramparana moa mampiditra ny sambava sy mampikony atsika. Port Berger araka ny namana tsiorotiko sa fa voninao namana Ibrahim Omar milafiny izay fahasalamana izay manao sy manahoana ny any amin'ny faritry ny Sofia indrindra ao amin'ny district ny Port Berger ampitapitao vetrany ary. Tadabetsaka zobe André Bazollanitra varay ety amin'ny district ny Port Berger ny antenne no ny fahitana ny fitombony olona mitondra ny tsimbokaretina coronavirus aty amin'ny faritry Sofia dia ety ny fampiarana ny fepetra ny fanaraka an'izany aty Port Berger. Ikondro ireo tompon'andraikitra isa tokony ety an-toerana nahitana ny eo anivon'ny fahasalamana, ny fampianarana, sandro ny filaminana, eo anivon'ny délégation ny seratera sy ny kolontsaina, dia nitaria ny lehibe district ny Borisika ny Matoa Najar Hussein Michel. Teto no nampafantarina fa ampanaovana asa iombonana ho an'izay rehetra tratra tsy manao ara-pavaorona manomboka izao aty an-toerana. Ary manaramaso mikasika izany ny mpitandro ny filaminana. Ny sekoly rehetra dia tsy maintsy ahitana toerana fanatantanana amin'ny savony ho an'ireo mpianatra sy ny mpampianatra. Ny fitaovam-pitaterana rehetra dia tendrahana rano parafody matoboka izao ary ferana ny isan'ny pande raha ny bis teny isaky ny sezy ho an'ny sprintera kosa 4 isaky ny sezy. Manaramaso akaiky izany ny mpitandro ny filaminana ary toizana zany ny fanentanana amin'ny alalan'ny RNM na TVM dia toerana mikasika ny ady atao amin'ny fiparitahan'ny tsimbokaretina coronavirus. Raha ny ety Port Berger amin'izao fotoana izao dia saika manao arotavaorona avy hatrany ny mponina rehetra dia toerana satria entitra ny fanaraha-maso izay ataony mpitandro ny filaminana. Amarananaina anjerana avy aty amin'ny district ny Port Berger namako André Bazollanitra toetrandro ny balika ny diabe masoandro mafana ny andro mizotra filaminana amin'ny fiainan'ny mponina andavanandro. Zay anao somara avy aty Port Berger Ibrahim Omar sy ekipa rehetra ho any vitapitao ny radio sy télévision malagasy. Radio Madagasikara ao Port Berger FM 103.4 MHz. Radio Lazanporsin.
makatsitraka namana Ibrahim Omar avy any amin'ny district ny Port Berger zay fanentanana zay moa dia mila fitandremana isambatan'olona ary mila mitandrina isika amin'izay lafiny ity valinaretina coronavirus ty ny manahirana mantsy ny olona zay voan'izy ity dia tsy misorotra aretina be loatra efa any amin'ny endriny fahasarotana na ny hoe forme grave vao mitranga zany aretina zany ka mila fitandremana izay rehetra izay namana tserotika sa moa mifandray amin'ny namana any Betroka raha tsy diso aho namatsika avy any Betroka no efa vonao Betroka na oare Betroka zany namana René Patrick kafiny te fahasalamana ty zay ihany manaona sy manaona indray ny any Betroka any ampita-potao anatin'izao fiarantsika izao. Sotranao namana André Vazolantra nameny antena avy aty Betroka fa le miarahaba ny mpiara-miasa rehetra manerana ny nosy mahakasika ny aretina Covid-19 dia nidina ifotony ireo membre ny OMC eto Betroka nanentana an'ireo vahoaka tsy akanavaka mba samy mitondra ny kasibosy ary hanentana azy ireo rehefa mivoaka ny trano samy hanaja ny geste barrière ny tsirairay ary ny biraon'ny fanjakana rehetra na miankina na tsy miankina dia tsy maintsy asiana ny fanasana tanana daholo. Tsaro marihana fa tsy omaly ihany no anaovana izao fanentanana izao fa isan'andro izay hiarahana amin'ireo mpitandro ny filaminana dia ny zandary sy ny miaramila ary ny polisy. Marihana fa eto Betroka dia mbola tsy nahitana ity soratra aretina ity. Mahakasika ny tsy fandriam-pahalemana dia nanatotosa ny namana René Patrick avy any Betroka ohatrany somary misy fahatapana ny fampitaona vaovao teo anatiny mihaino tanteraka zay dia tapaka tampoka zay vaovao miteny namana René Patrick zay namana tserotika sa efa izy moa zao tafaverina zao namatsika René Patrick marontsetra tsy maninona re marontsetra zay fa vonina ray namana Boniface zay le tsy miandry baolina mitontona lafiny zay fahasalamana zay namana Boniface any aminareo marontsetra any manao sy manahona indray ny zavatra tsara ho fantatra sy azo ampitaina anatin'izay fandarana ampita-potao izao. Ya isa taratsika deferan zay moa namana André Vazolanitra dia amin'izay setry ny fahasalamana izay dia olona telo no voamarina fa voany aretina coronavirus aty amin'ny distrikany Maroantsetra izay manaraka fitsaboana any an-tranony amin'izao fotoana izao. Hatreto dia tsy misy ahina ny fahasalamana ireto olona telo ireto raha mifahana azavan'ny mpitsabo izay mandray an-tanana ny fitsaboana azy ireo. Malohana izany dia averina mafisina ny fanarahana ireo fihetsika sakana raha saika efa taona angilina izany tato ato mba hifehezana ny tsy paritahany ty valinaretin-dratsy ity araka ny tapaka nandritra ny fivoriana ny arahan'ny komity ny CCOD niasa botsy teo mba hanamafisina ireo fihetsika sakana ireo sy hampitana ireo toromarika samihafa dia isy ny fivoriana maromaro iarahana amin'ny komity atoato izay atomboka rampitso hanasana ireo trangalamena sy ireo olona toteny ireo mitondra fivavahana ao koa ireo lehibe ny fokotany sy ny be ny tanàna indrindrandrindra ireo mpanao gazety sy mpanetana amin'ny haino aman-jery samihafa eto tapin-tanàna ny Maroantsetra iara-iady ivohy ity valanaretina Covid-19 ity. Izay ny amin'iny André Vazolanitra fa eo amin'ny trangam-piarahamonina dia nitsangana hain-trano tao an-tapin-tanàna ny Rantabe commune ambanivohitra Rantabe Sud omaly alatsinainy tokony tamin'ny 20 sasany mahery kely teo. Vokatr'izay dia trano efatra lehibe no kila forehitra tamin'izany. Iray moa dia trano etazy ahitana rihana iray ary trano efatra hafa kosa no voatery narodana ifehezan'ny fiparitahana ny asa. Raha tambatra zany dia valo no trano potika nandritra ity en-trano ity. Tsy nisy ny anafohy fa fananana tapisisany maro no rava tamin'ny izay rehetra izay. Balika ny masana amin'ny André Vazolanitra Boniface Ramianderson miainga fa ty amin'ny distrikany Maroantsetra ho anampita-potao ny radio sy ny televiziona malagasy. Radio Madagasikara ao Maroantsetra FM 760 tebokaro megahertz. Feonantimaroa. Omena oratra any ianao anatin'le fandarana ampita-potao ity latsaka 9 minitra ny amin'ny folo sasany eto Madagasikara
ao anatin'ny fandarana ampitapitaotsika amin'izao fotoana izao namantsika manaraka dia any Kongo namana rabe mananjara tsy miseditra lafiny finoana no hoentiny anatin'izao fiarantsika izao i Kongo ampitapitao avy hatrany ary ny vaovaontsika avy any antoerana. Araka izany moa dia mandamina ny namana Tseortix amin'izao fotoana izao anatin'izao fiarantsika izao dia verin'andriamandeha ny fiarahan'ireo namana ireo namana Kongo namana rabe mananjara raha tsy miseditra fenireo vesta idira mananjafy andapa namana Zalemazana Sainte Marie Bosco Totizafy Majanga Tsalika ary Marovoay Farasoa aorinan'izay vao mandray namana Sambava sy Mambokony atsika rehefa vonina izy ireo ndao atsika ampiditra ny namana any Kongo efa vonina amin'izao fotoana izao lafy ny finoana ampitapitao avy hatrany ary le retour fotoam-pivavahana lehibe nanetsiketsika no hita tao amin'ny kara i Kongo niela hady ny sampakazo fahasarovany jiran'ny tompo tao Jerosalema ambom-piano ny finoana tatsehany toerana niakatra teto avokoa ireo tanora nankalaza izany nanomboka tamin'ny valora maraina procession navaina hira isan-karazany ary ravaina toko complet nizota makany am-piangonana tamin'ny sivora nanomboka ny fotoana voromaro ireo kristianina feno hipoka ny fiangonana sorona masina notareny Montpère Emile Kireny distrik'ny Kongo tenin'Andriamanitra ny songaina tamin'izany fizalian'i Jesosy Kristy tombosika nosoratany Masinday Marka ny toko 410 andiny ny voalohany ka hatramin'ny toko 510 andiny ny 770 ny voasana nandritra ny toroteny ny fifankatiavana fitiavan'Andriamanitra ny zanak'olombelona hoy izy nahatonga azy izany toy izao no nafony ainy ho fanavotana ny maro ka tokony hifankatsia isika hifampiantra hifamonjy amin'ireo madinika sy manan-kenteherana hampanjaka ny fahamarinana hifankatsia eo anivo ny fiarahamonina sy ny mpiarabelona taroen'izany misy ihany koa ny fankakazana ny Ekorezia Masina nanafana ny fotoana ny antoko-pihira korala nitorakandro tamin'ireo ora fraisan'ny mpinoana FFKM tao amin'ny akara ankoatran'izany noho ny fahalasany filoham-pirenena teo aloha ny amiral Didier Siraka dia niara-oriny vahoaka rehetra taty amin'ny distrik'ny Kongo omaly 20 marsa dia sy nisy ny fanaterana fehezam-boninkazo fa natao andro fisaonana nampidinina avokoa ny firenena malagasy ary tamin'ny ray ora dia nisy ny ray minitra fahanginana ankoatran'izany ihany koa dia mbola mitoy ny fepetra amin'ny fiarovana ny forotraretina coronavirus ny fanasana tanana amin'ny rano sy ny savony ny fanaovana ny kasibosy ny gesta barrière ary ny elanelana iray metatra izany moa dia sy misahatra ny lehibe ny distrik'ny Kongo manao fanentanana isan-karazany manao nyreny fepetra manoloana ny reny esarovana ny fahasalamana Andriamatoa Ravelo Manjaka rabe mananjara raha sy miseta i Kongo ho an'ny ampitapitao ny radio sy ny televiziona malagasy ampitapitao mitotra ny fiarantsika anatin'ny fandarana ampitapitao amin'izao fotoana izao na eto amin'ny televiziona malagasy na any amin'ny radio Madagasikara izany dia mampiditra ireo namana idira mananjafy antsika any amin'ny faritra Angalanjirofo renivohitry ny faritra manao sy manahoana ny tsaro fantatra sy azo ambara mahakasika an'ity Covid-19 ty namana idira mananjafy ampitapitao avy hatrany ary Maratka izany namana ao anosy ao varana aty amin'ny vohitra Angalandrofo ny antenne mitoy ny azaka ataon'ny fitoram-panjakana aty Angalandrofo andrenivohitry ny faritra noho ny fahatsapana fa tsy mitsamtombo ny olona voan'ny Covid-19 aty an-toerana indrindra tsy ny rovantsonanana raha seza dia efa misy ezaka nataon'ny fitoram-panjakana sy ny komity miady amin'ny Covid-19 ty eo ny asa fagnadiova ny famindragna fagnafody amin'ny tsena sy toerana fivezivezen'ny olona matetika dia tsy maintsy ataony ny fiomanana raha sanatria misy ireo cas grave ka ilaina ny hospitalisation dia hijery ny toerana ahafahana mandray ny marary
izay mety feno ny hôpitaly voateny mitady toeran-kapa ny tompony andrakisin'ny ambaratongany aty an-toerana. Mitarika izany ny gouverneur Ampatra Docteur Andriamanantena Marcelin sy ireo mpitany fahasalamana eo koa ny tany mpatiny fahasalamana miaraka amin'ny tompony andraikitra fanjakana ny préfet ka mijerenina avokoa ny efitrano ny fandraisana ny fomba zona rano ny toerana fivoahana entitra ny komite miady mivalina retina covid-19 aty Malandrofo fa tsy maintsy manao arovava avokoa ny olona rehetra izay manao ny asa andavanandro indrindra ny tany an-trano izay tsy maintsy asiniary ny fisavana raha sanatria misy ny olona mitangorongorona dia tsy maintsy voatery aparitaky ny mpitandro filaminana izany mba fisorohana ity valinaretina ity. Tsy maintsy andraisana fepeteny koa ny toerana fandraisana ny lanonana tsy azo atao ny mivovory indrindra ny fanajana ny fepetra mifanaraka amin'ny valinaretina covid-19 ity niezaka atao ny amin'izany. Zay ny fa rongony milanja efatra amby 20 kilao sy 300 grama misarony gendarmerie criminelle araka ny loram-baovao avy tamin'ny olona tsara sitrapo avy tamin'ny commune Antsatsiaka sy Mahambo no nahazona vokatra ity. Zay ny zava-misy aty Vorevotra fa Fiangalandrofo idira manan-jafy ho an'ny ampitapitany radio sy ny télévision malagasy tandrema misy anareo. Radio Madagasikara ao Fenerivatsinanana FM 750 tebokaro megahertz. Ako nanalanjorofo. Enare izay ny tany Fenerivoatsinanana zay ntsika teo zay nampiteny namana idira mananjafy namana Zalema zany any Andapa izay efa volombonina amin'izao fotoana izao hitondra ny tsara ho fantatra lafiny sosialy tsy adino koa namana Zalema zany amin'ny lafiny ty hoe covid-19 ty ampita-pito avy hatrany ary. Ia rano aigny rano velon-tegna hariagna ny rano distrikany Andapa satria amin'ny faritry Sava nagnamariagna ilay mangeran-tany ho an'ny rano ny farany ediny lafa teo igny raha ny daty ny 12 marsa no voapetraka ho fagnamariagna izany ankoatry ny fagnentanagna ny raisany ireo fitelevam-paritra maro taty Sava tao amin'ny commune Ambodimanga voalohany dia fambolean-kazo hainga ampitombo hatramin'ny arivo isa anisany nandrafitra ny fandaram-potoagna tamin'izany. Jo ny andro iraisam-pirenena ho an'ny ala izay nahavitagna ihany koa fagnaraha-maso ireo zanakazo voavoly sy nanaovagna sosiboly tao amin'ny commune Andasibe ny Kobahiny ihany koa ary dia samy taty amin'ny distrikany Andapa avokoa ireo hetsika ny raisan'ny faritry Sava roroa ireo. Mazava loatra fa dia amin'ny mahasimbendrano izany distrikany Andapa izany teny ny faritry Sava moa no nagnatanterahagna izany rehetra izany raha ny fahitana azy. Fa samihafa ka nagnaraka ireo fombafomba mandanonana ara-miaramila rehetra nagnodidiny ny fahalavoan'ny andrarezina malagasy ny taty amin'ny distrikany Andapa tamin'ny alalan'ny télévision malagasy dinadinitsy koa mantsy ny fandraisagna izany taty anteragna fa dia samy efa miaro-tegna avokoa ny maro raha ny fahitana azy aty Andapa amin'izao magnodidiny ny aretigny covid-19 izay nirongatra araka ny filaza ombienibieny samy ahitagna arotava fo ny maro raha ny tsena ny rabe sy ny toeram-piasagna maro samihafa talikany ao andro taty Andapa andrasagna kosandrasakoragna amin'ny takariva Velamajane Andapa manapitapitao ny radio sy ny télévision malagasy. Radio Madagasikara ao Andapa FM 99.2 MHz. Radio Varimangitry. Ya ao anatin'ny ampita-pitaotsika amin'izao fotoana izao efa vitsivitsy moa re namana tahaka ny namana Sainte Marie Mahajanga Marovoay dia izay vao miverina namantsika Sambava sy Mambokony rehefa aveo namana Bosco Totozafy any no amin'ny Sainte Marie manakory manahoana ny tsara ho fantatra any aminareo any ampita-pito avy hatrany ary. Miezaka mandamina atsika miaraka amin'ny namana Tsurtix amin'izao fotoana izao
izay ampidirina moa reo namana Bosco Totsafy Sainte Marie tsy tafiditra izy a aorianan'izay dia namana Mahajanga Tsalika afaka miantso anao raha ohatra ka fa vonona anatin'izao fiarahantsika izao a averiko indray mandeha aorianany namana Sainte Marie teo dia Mahajanga namana Tsalika Marovoay ary miverina antsika marainy Sambava sy Mampikony mana tsiortiksa iza ny fa voninao rehefa mbola tsisy vonina zany dia asintsika aloha ny ampahany feonkira hoentina idirany namana na namana Totozafy Bosco afaka miditra ihany na namana any Mahajanga anatin'ity fandarana ampitapitaotry. Zay midika fa mivantana ity fandarana mpitapitao ty eto amin'ny radio Madagasikara iarano amin'ny télévision malagasy ary dia namana Mahajanga mbola sy tafiditra ny azakazaka ny namantsika Farasoa avy any Marovoay zay efa vonona amin'izao fotoana izao any amin'ny faritry ny Boeny anatin'izao fiarahantsika izao dia mahazo miditra avy hatrany namana Farasoa ity lafiny fahasalamana ity ampitapitao avy hatrany ary. Tsy mandevitra amin'ny tsy fanajana ny fepetra ara-pahasalamana ny comité de vigilance tariny lehibe ny distrika ho fiahina ny fahasalamam-bahoaka ary tsy paritany izay covid izay ho an'ny distrika ny Marovoay. Araka izany dia no hamasisina ny fampiasana arivava-orona ary tsy azo ekena ny tsy fampiarana izany ankoatra ny eto an-tampon-tanàna eny anivon'ny komina Telo-mbifolo ary ny zotra mpitanterana Antanety sy Andramamy izay tsy fanaraha-piaramiasa amin'ny mpitandro filaminana aty an-toerana. Tanjona moa ny fehezana ity valanaretina ity amin'izao fotoana izao. Pejiny sosialy dia atairana sy tamina alahelo no nandrenesa ny vahoaka ny fodiamanjo ny filoha teo aloha Amiral Ratsiraka Dubie Ignace ny alahady teo sy ireo mpikatroka antoko aty an-toerana ao amin'ny Arima izay niombo nalahelo tanteraka sy tsy nahasaraka ny fitantarana mivantana ny fizotry ny fanomezam-boninahitra farany manoloana ny vata fahitalavitra ny televiziona malagasy tamin'ny omaly iny. Pejiny fampandrosoana kosa ny komina Manaratsandro no safidiana anaovana ny fitsidiana ifotsiny omaly alatsinainy teo fametrahana ny vato fototra ny trano-tsekoly izay taon'ny lycée Manaratsandro amin'ny alalan'ny volany CLD ity fodrafitrasa ity hatrarina vinany fitondram-panjakana izay anisany manao toivakana ho an'ny Marovoay. Niatrika izany ny talepasitry ny fanabeazam-pirenena na ny Draimboeny izay notro ny bentanàna ny komina Manaratsandro ary ny stafy ny Madagasikara Rakotondravao George. Ankoatra izay manohana ny ekipa pirenena malagasy Barigady Madagasikara ny vahoaka aty an-toerana ary mirarisoa ho an'ny ekipa malagasy bata ny fandretena anio amin'ny fatrora ariva. Eto am-pamaranana namana Andre Bazalanta dia mitady mafy ny Randriamanana Joseph monina Tomadinika Antananarivo sy izay malalaza ny zanam-vavy aty amin'ny komina Tsararano distrika Marovoay ahafahana fandray amin'izao fotoana izao. RNM Marovoay Rainaina Franklin Farasoa Andriambelonora mpitapitao radio Madagasikara sy ny televiziona malagasy. Radio Madagasikara ao Marovoay FM 100 MHz radio feon'ny Betsiboka. Ny baolina kitsy aloha anisan'ny mahasarika antsika amin'izao fotoana izao dia ny CAN izay ionan'ny Baria sy Niger anio folakandro any amin'ny kianjan'ny Barikadimy any Toamasina. Ny tanjona dia tokana ihany dia ny fandresen'ny ekipa pirenena malagasy. Izay mikasika an'iny dia efa vonona namana Sambava araka namanteneny namana Tsiortix namana Amélie razana miarana lafiny finoana manaona sy manahoana ny any Sambava any ampitapitao avy hatrany ary. Ya misaotra anareo napitany fandraisana tia Sambava amin'izao namako Andre Vazinlanitra araka izany moa dia vavaka fandinihan-tena hiatrena ny Pasika sady anavaozana ihany koa ny fanoloran-tenany tsirairay izay no tanterahiny ireo mpino kristianina tao amin'ny fiangonana FKM Philadelphie Sambava Centre nanomboka omaly ariva
tanjona dia ny ampitomboana ny finoan'ireo mpino kristianina tsiraikaraiky ary ahatonga azy ireo andini-tena amin'izao fiatrena ny pasika izao mba ahazoany famelan-keloka sy fiainam-baovao. Mamahiraka feno zanona no nitarika ny fotoam-bavaka ary pasteur Vatosoandranomasina no nitory ny tenin'Andriamanitra sady nakaratra ihany koa ny amin'ny soratra masina. Amin'ny zoma ho avy izao moa no hifarana ity vavaka herinandro masina ity. Efa vonona ihany koa amin'ny fiatrena ny fetin'ny pasika ny mpino ao amin'ny fiangonana FJKM Philadelphia ary araka ny mahazatra azy ireo dia ny ezaka rehetra izay azo avy amin'ny valopy ezaka pasika atao isaky ny alahady ny pasika dia natokana manokana anefana ny adidy na eny amin'ny foibe izany na aty amin'ny faritra sy ny sinoda faritany. Amin'izao ihany koa moa dia mibalika ny Iabe Masoandro aty amin'ny faritra Sava indrindra fa eto amin'ny distrikany Sambava raha nisy orana kely taminy omaly ariva iny. Miamirongatra ihany koa ny Asindahalo aty Sambava amin'izao tokatrano araiky na hoe bara araiky zao no voatasika tamin'ny alina iny tamin'ny 20 alina izany. Endamo izy ireo izay namaky ity trano ity izay nezana ny indriny fokon'olo sy ny gendarmerie firenena fa mbola tsy tratra moa izy ireo atreto. Izay no azo ampitaina ny angavaty Sambava amelirazana miarana ho an'ny ampita-potoany radio sy ny televiziona malagasy. Radio Madagascar ao Sambava FM 99.2 MHz. RNM Sambava. Telo sisa zany hoe Majanga, Mampikony ary Sainte Marie raha ray amin'izy telo reo no vonimbonina amin'izao fotoana izao Mampikony zany ozy namana Tsiortix no efa vonina amin'izao fotoana zao. Dia betsy erika lafiny sosialy any amin'ny faritrin'ny Sofiane ampita-pitoa vetrany ary. Ekena namako André Vazonlanitra voaraiko koa ny antenne aty amin'ny distrikny Mampikony faritra Sofia. Pejiny sosialy misy ataratikany ampita-pitoa nanatanteraka fanamboaran-dalana ny fokon'olona ao amin'ny fokotany Betingala ny farany herinandro teo. Tamin'ny alalan'ny tanamaro no nanaovan'izy ireo izao asa fanamboaran-dalana izao. Lalana mampifandray ireo fokotany maromaro samihafa toa ny fokotany Betingala sy ny Antsonjorano ary Andranomangasiaka ity nasy fanamboarana ity. Lalana izay manahirana ny mpandeha mampiasa itony antsoina hoe cyclopus na ny moto, fiara anisan'ny sahirana amin'izany lalana izany. Vokatry ny ranopotaka miangona amin'ny lalana feno lavadavaka. Sy andrasana ny commune ihany no hikojakoja ireo lalana madinika ato anatin'ny tanàna hoy ireo seho fokotany ka raisina arak'izany ny andraikitra tamin'ny alalany izao tanamaro izao. Ny farambolany fokon'olona sy ny vavaka kristianina ao amin'ny fiangonana Jefafimoa izao fanamboaran-dalana izao ao amin'ny fokotany Betingala. Efa miresaky izay tanamaro izay sika namako André Vazonlanitra noho ny ameana ara-pahasalamana ady atao amin'ny Covid-19 sy ny variant ity dia ny distrikany Mampikony izay nisy ny tranga fahafatesana vokatry ny aretina Covid-19 ny roa herinandro mahiry lasa teo dia voaterina emotra ny sabotsy 17 marsa teo ny tanamaro fanamboarana ilay trano kely fanariam-pako na ny antsoina hoe baka latri ho an'ny délégation ny serasera sy ny kolontsaina eto atoerana. Vita haraky ny ilan'ny ministera azy moa izany fanariam-pako trano kely izany. Fiara-miasa tamin'ireo mpandrafitra eto atoerana no nahavitana izao asa tanamaro fanamboarana ilay baka latri miisa 4 araky ny soromarika avy amin'ny ministera foibe izao. Wapetraka eto amin'ny bureau ny RNM TVM moa ireto baka latri na ilay trano kely fanaripako ary mba hahafahany rehetra ihany koa mandray ny modely amin'izany endriny izany. Izay na zay pitapitana aloha avy amin'ny distrikany Mampikony namako André Vazonlanitra. Erika Daibes ny mpiara-miasa ho an'ny fandarana pitapitao ny radio sy televiziona malagasy averiko aminao anay sy ny antenne. Radio Madagascar au Mampikony FM 101.2 MHz. RFM Radio Feo Mampikony. Ya, makasitraka anao namana DBS erika avy any Mampikony izay nitondra an'izay tsara ho fantatra izay
sy ny ezaka lafiny sosialy indrindra mikasika nyity valinaretina coronavirus ity ary dia miandry atsika ho any namana mahajanga sy namana sainte marie ireo ny sisa andrasantsika anatin'izao fandarana apitapitao izao eto moa zany dia araotiny ihany ny fanentanany zay ny atao ho antsika ny mpijery sy ny mpiaino dia ny hitandrematsika isambatan'olona mety misy milaza anao hoe zay gny efa miezaka manao kasibosy eo indrindra ny tiako tsindrina am'izay fanaovana ny arovavaorona zay ny fanaovana arovavaorona dia saromana ny vava sy ny orona miaraka izy rehetra ireo fa tsy ny vava fotsiny no saromana ary dia ny orona avela ity ivelany ity tadidioana fa iny orontsika tsy misarona iny dia idirany afaka mandray zany hoe misintona anyzany reny virus zay orona zay tsy misarona iny ary tadidio fa misy ny olona afaka miteny mafy ary dia izay magnodidina anao zay masinan'le hoe elanelana ray metatra ho antsika raha zao atao za ny am'izao fotoana zao isaka mifanena dia mifandona kely ity za tompoko mba tsy mifampikasokasoka satria mamindra ireny rehetra ireny satria fa zatran'izay atsika azaka mifanena dia ialana ntsony moa le fandretanana ohatran'izao ny taloha fa efa dona kely ohatran'izao nena atao raha azo atao tompoko dia aleo tsy manao an'ireny zany hoe ny avy aty amiko mety mamindrana aminao dia tsy fantatra aleo hitandremana zay rehetra zay azadino manao arovavaorona amin'ny ara-dalàna ary dia azadino ny manasa tanana zay rehetra zay ny tokony ataontsika na indrindra ho antsika mandehandeha am'izao fotoana zao mahita misotrisotro kafe dité amin'ny reny gargoty madinidinika reny mba ezaho tsara ny reny toerana reny mba hadio satria sao dia avy nanako za tsy mahafantatra ny tenako hoe vosa tsy vo ary ny olona oriana koa ohatran'izay mety mamindra daholy izany rehetra zany ka mila ny fitandremana zay ny oela zay ny foy namatsika tsalika sainte marie tsy tafiditra dia ataontsika ahoana moa zay fa ny fotoanantsika mandeha namana Élysée moa zao mamety toromarika karia dia miandry ny fidirandreo namantsika am'izao fotoana izao ahoana ny fandeha namana Élysée sy raha atsitsika finkelikely aloha mba afantsika misento kely anatin'izao fandarana mpitapitao zao ena re efa niverina moa ny namana any Betroka zay efa niditra teo ihany namana René Patrick dia tapaka ny fampitam-bavaony dia lafin'izay ara-pahasalamana covid-19 zay namana René Patrick any Betroka any ianao mambaraparana zao fiarahantsika izao ampitapitao avy hatrany are namana André Vangelantra izy tonga dia vavany nitsangana eto Betroka ny fikambanana tanora miray zay ao anatin'ny fokotany tanan-kompania ny tanjona amin'izany dia ny fitaizana n'ireo tanora sy ankanavaka na lahy na vavy indrindra fa ireo tanora vao misotro ka hialana amin'ny fifohana ny zava-madinela sy ny fisotroana zava-pisotro mahamamo ny fehany dia hoe ny tanora miady amin'ny tsy fandriam-pahalemana eto Betroka ho ny Randrena Solo Zaity notontosaina tamin'ny farany herinandro teo ny fifampiarabana tratran'ny taona 2024 natao ny Grande Sud-Est eto Betroka ity fikambanana ity moa dia manana ny tanjona maro raha ny fampandrosoana ny resahana dia ny fanentanana ny mponina amin'ny fambolena ary tsy hita fa tena sarotiny ity fikambanana Grande Sud-Est ireto raha ny makasika ny amin'ny tontolo iainana izany tsara maria fa ny fikambanana Grande Sud-Est dia efa misy ao anatin'ny distrika 13 be izao ho ny voalohany Raveolonirina sy le 20 ny amarana anay anazy namana André Vangelantra dia ny makasika ny vaovao mampalahelo dia nisy tovavy kely izay niarahan'ny mponiny Betroka ny fampitaja ny sabotsy tontolon'ny andro ary ny alhady ariva vao hita ny nofony mangatsika ny tompoko vavy ka nisy nanipy teny amin'ny rano amoron-drano ka dia misaorana ny vahoaka ny Betroka niaraka niompona nitady izay nahitana nyity fatany ity zazavavy kely ity izay enitaona izao koa izahay ato amin'ny radio RFA dia miara-miompona alahelo amin'ny fianakaviana
zay no azonay ambara ho an'ny apitapitao ny RNM sy ny TVM avy aty Betroka Beny Patrika. Radio Madagasikara ao Betroka FM 99.2 MHz. Feonanjiry. Natsika natolotra tagnaty izao fiarantsika izao ary latsaka folo moa ny amin'ny raika ambin'ny folo satria efa tapitra daholo moa re namana rehetra zay nantsona zay maro ny tsy tafiditra anatin'izao fiarantsika izao namana Tsiortiksa Zile Ranson ny sanana fararaka be ny Elise Ranson Christian nandrindra tamin'ireo namanareo ary tsy adino tao amin'ny télévision malagasy misy namana Julie Flavienne sy Aina Rabary ary Naina Rakotondrafara isorana koa ianao mpijery teto amin'ny télévision malagasy sy ny mpiaino teto amin'ny radio Madagasikara ametraka ny mandrapitafa azadino manao aro vavaorona any oriva amin'ny efatratsika barianitsika amin'ny ity lalao baolina kitra kanina ity ametraka ny mandrapitafa amin'ny manaraka indray vilo matomboko ampitapitao Ampitapitao. ampitapitao Fandaharany Radio Madagasikara arahanao eto amin'ny télévision malagasy iarahana amin'ireo solitena isam-paritra. Ampitapitao ampitana ny zava-misy sy ny fiainan'ny mponina andavanandro